Aleloia! Mbola faly miarahaba anareo eran-tany aho anio an, anio alakamisy faha-30 ny volana jolay 2026. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, tonga indray ny fotoana mbola afahantsika mivavaka toy izao eto. Dieny mbola omen'ny Tompo famindram-po isika, dieny mbola misy fotoana amelany antsika hivavaka toy izao an, dia eto isika mihaona eto. Dera ho an'Andriamanitra, haja ho Azy, saotra ho Azy satria Izy ilay Andriamanitra velona sy mahery. Izy irery ihany no Tompon'izao rehetra izao ary manome fahafahana antsika ny amin'ny zavatra rehetra. Isaorantsika Azy izany satria matoa isika mbola velon'aina, mbola velon'aina hoy aho an, dia mbola famindram-pon'i Jesosy izany. Famindram-pony amintsika zanak'olombelona tsirairay avy. Ka alohan'izany tompoko dia hivavaka aloha isika hidera an'Andriamanitra, hankalaza Azy, hanaja Azy. Alohany handraisantsika tenin'Andriamanitra fohy hampaherezan'ny Fanahy Masina antsika anio. Hivavaka isika tompoko a! Mandraisa mihitsy andraikitra ianao a! Rehefa manatrika fotoana toy izao satria ny Tompo, ny Tompo a! Dia afaka Izy a! Mihaino antsika raha ohatra tena manatona Azy tokoa tsika amin'ny fo torotoro sy ny fanahy torotoro. Tsy mba ataon'ny Tompo tsinontsinona izany. Ka hivavaka isika tompoko. Jesosy Tompo ô misaotra midera mankalaza Anao. Misaotra Jesosy ny amin'izao andro alina mangina izao. Satria Jesosy ah mbola afaka izay miantso Anao, midera Anao mankalaza Anao amin'izao andro alina izao. Jesosy ô mandeha ny ora, mandeha ny andro, mandeha ny herinandro, mandeha ny volana, mandeha ny taona. Jesosy ô, mihazakazaka izao fiainana izao, izay dia mandalo ety ambonin'ity tany ity Tompo ô, ka indreto izay Jesosy a miantso Anao, midera Anao, mankalaza Anao Jesosy, amin'izao andro alina mangina izao. Tompo malala ô, mamelà ny heloka itsirairay avy, mamindrà fo aminay itsirairay avy satria tsy mendrika izahay, ka mangataka ny fanatrehanao Jesosy a, hatreo izao fotoana izao. Aoka Ianao Fanahy Masina no hitarika izao fotoana izao. Aoka Ianao hampangina ny korontana rehetra izay manodidina anay, izay mety hanelingelina anay. Ka Ianao Jesosy efa niteny hoe roahy ny devoly dia handositra anareo izy. Ka ny anaranao Jesosy no andidiako sy androahako ny asa-maty satana rehetra izay mitady hanelingelina anay dia dorako amin'ny ranao izany Jesosy. Ny devoly manampin-tsofina rehetra dia fodoroahiko amin'ny ranao izany Jesosy. Miala aminay izany. Eo koa ny devoly manatona ny fanahy rehetra izay tsy ahafahanay mihaino ny tenin'Andriamanitra, izay manelingelina rehetra dia potehina amin'ny ranao izany Jesosy, miala aminay izany, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana fa resy izany, miala koa ny asa anatin'i satana rehetra, ny asa anatin'i Belzeboba dia foudroyer amin'ny ran'i Jesosy, vavaky ny helo ny plasinareo, efa resy ianareo, miala koa ny devoly Losifera dorana amin'ny ran'i Jesosy, miala aminay, miala amin'ny tokantranonay, Potipotehina amin'ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mandravarava. Miala koa ny devoly mpampitahotra rehetra, devoly mihorohoro dia fodoraina amin'ny ran'i Jesosy, fodoraina amin'ny ran'i Jesosy, ny haizina rehetra dia potehina amin'ny ran'i Jesosy, miala aminay, miala amin'ny ankohonanay, miala amin'ny fiainanay, miala amin'ny tokantranonay, ravana amin'ny ran'i Jesosy, tsy manan-kery fa efa resy ianareo, ran'i Jesosy no mandrakotra anay, fahazavan'i Jesosy no mandrakotra anay, miala koa ny devolin'ny mpamosavy izay mitady hanafika anay amin'ny lalan'ny écran izany, na ny vavan'olona izay miambadibadika any dia tsisy ambinina fa fodorena amin'ny ran'i Jesosy izany, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana fa efa resiny, ny devoly mpanenjika rehetra, ny fahavalo rehetra dia ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, potipotehina amin'ny ran'i Jesosy, efa resy ianareo, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana, potipotehina amin'ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mandravarava, ny devoly ny mitondra ozona rehetra, izay miteny ozona dia tsy ambinina aminay izany, tsy ambinina amin'ny taranakay izany fa ravana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mandravarava, potipotena amin'ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mandravarava, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana fa efa resy, ny asa maty satana rehetra, ny devoly menarana ela, hitsakitsahana menarana ela, hitsakitsahana menarana ela, hitsakitsahana menarana ela, efa resy ny menarana ela, afo, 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 mitsakitsaka menarana ela, efa resy, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, miala amin'ny tokantranonay, miala amin'ny ankohonay, efa resy ianareo, efa resy ianareo, devoly aloka fahafatesana, potipotena amin'ny ran'i Jesosy, potipotena amin'ny ran'i Jesosy, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, devoly mpampiady rehetra, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, efa resy ianareo, potehina amin'ny ran'i Jesosy, devoly mpitondra aretina rehetra, dorana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, efa resy ianareo, potipotena amin'ny ran'i Jesosy, efa resy ianareo, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, devolin'ny fahatezerana, devolin'ny fankahalana, devolin'ny tsy fitiavana, fodoraina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, miala amin'ny ankohonanay, miala aminay, ny devoly mampahantra rehetra, dorana amin'ny ran'i Jesosy, potehina amin'ny ran'i Jesosy, devoly mpangalatra, mpangalatra ny fahasoavana, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, efa resy, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana fa efa resy ianareo, ran'i Jesosy mandravarava, ran'i Jesosy mandravarava, miala koa ny devoly ho vazimba, potehina amin'ny ran'i Jesosy, potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy ny devoly ho vazimba, potehina amin'ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mandravarava, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana fa efa resy, efa resy, potipotehina amin'ny ran'i Jesosy, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, tsy manan-kery aminay fa efa resy, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, ravaky ny helo ny plasinareo, miala koa ny devoly ny kalanoro, dorana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, potehina amin'ny ran'i Jesosy, tsy manan-kery fa efa resy nareo, efa resy nareo, miala ny devoly ny accident, devoly mpamono olona, fodorena amin'ny ran'i Jesosy, ravana. Dorana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy ny blocage rehetra, dorana amin'ny ran'i Jesosy, devoly mandravaraisan'Andriamanitra, fodoraina amin'ny ran'i Jesosy, rafana amin'ny ran'i Jesosy, any amin'ny doany any, vava ratsitra izay mivoaka, izay manonona ny anaranay, dia fodoraina amin'ny ran'i Jesosy, rafana amin'ny ran'i Jesosy, alatsaka ny afon'ny lanitra mandravarava, ny afon'ny lanitra mandravarava, ny afon'ny lanitra mandravarava, tsy mahakasika anay sy ny ankohonanay, potehina amin'ny ran'i Jesosy, potehina amin'ny ran'i Jesosy, ny lien rehetra, ny fanompoan-tsampy dia efa fodoraina amin'ny ran'i Jesosy, tsy mahakasika anay, tsy mahakasika ny ankohonanay fa efa ravarava izany vavaky ny helon'ny place-nareo, ka mangataka amin'izay ny ran'i Jesosy, mangataka ny ranao Jesosy aho, handrakotra anay tsirairay avy, rakofy amin'ny ranao izao Tompo malala, aoka ny ranao tokony handrakotra anay, handrakotra ny tenanay, handrakotra ny ankohonanay, ranao Jesosy no ilainay, ranao Jesosy no ilainay Tompo handrakotra eto Malaka, misaotra Jesosy aho, misaotra Jesosy satria Andriamanitra velona sy mahery Ianao, mitenena Fanahy Masina, aoka Ianao Fanahy Masina no hiasa eto, Aoka Ianao Fanahy Masina no hiteny eto, satria Ianao ilay Tompo ry Tompo sy Mpanjaka ry Mpanjaka, ka misaotra Fanahy Masina, misaotra Fanahy Masina, misaotra Jesosy a, Aleloia, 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 Amen, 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 Aleloia, misaotra ny Tompontsika, dera ho Azy, haja ho an'i Jesosy irery ihany. Ry havana, ny Tenin'Andriamanitra izany izay ho antsika anio dia ao amin'ny bokin'ny Salamo. Salamo 71 no horaisintsika, fa tsy horaisintsika manontolo izany io salamo io. Azafady fanala ny chargeur ako an. Azafady an. Tsy horaisintsika manontolo izany io bokin'ny Salamo 71 io izany, fa hovakintsika ny eo amin'ny andininy faha 22. Salamo 71, andininy faha-22 no raisintsika ka hatramin'ny andininy faha-24. Dia hovakintsika kely koa ny ery ambony ery rehefa avy eo izany amin'ilay 71 ihany. Fa hovakintsika aloha ny eo amin'ny 22 ka hatramin'ny faha-24. Ny titre izany ary amin'ny fiandohana ary, ary ambadika ary amin'ny baiboly ary ohatra ka mitovy amin'ny baiboliko ny baibolinao dia ny titre ato amin'ny toko eo ambony toko eo ambonin'ny andininy voalohany amin'ny salamo 71 dia vaky toy izao naratsosy Tompo aza manary ahy amin'ny andron'ny fahanterako. Amen. Eto izany dia mangataka ny Tompo mba tsy hanary. Mba tsy hanary. Afaka vakianao manontolo ny Tenin'Andriamanitra. Fa vakintsika ny andininy faha 22 ka hatramin'ny faha 24, miaraka Jesosy Tompo. Izao kosa dia hidera Anao amin'ny valiha, dia ny fahamarinanao, ry Andriamanitro ô. Hankalaza Anao amin'ny lokanga aho, ry Ray Masin'i Israely ô. Hihoby ny molotro raha mankalaza Anao, ary ny fanahiko koa izay navotanao. Ny lelako koa dia hitory ny fahamarinanao mandrakariva. Fa menatra sy mangahiahy izay mitady hanisy ratsy ahy. Amen. Ry havana, eto izany dia manambara ny amin'ny fiarovan'ny Tompo ny zanany izany. Fiarovan'ny Tompo ny zanany. Ahoana moa no hoe mampazanak'Andriamanitra antsika? Rehefa zanak'Andriamanitra isika dia mila isika midera an'Andriamanitra. Aleloia. Satria Izy no Andriamanitra. Andihy faha-22 dia mazava tsara. Averiko vakiana amin'ny anaran'i Jesosy Tompo hoe, Izao kosa dia hidera Anao amin'ny valiha, dia ny fahamarinanao, ry Andriamanitro ô. Amen. Mila antsika izany midera an'Andriamanitra. Ny fiderana an'Andriamanitra dia mila atao amin'ny fahamarinana. Izany hoe rehefa mihira ho an'Andriamanitra isika, rehefa manao vavaka fiderana isika dia tena hoe tokony hipaka mihitsy any amin'Andriamanitra ilay vavaka sy ilay hira fiderana ataontsika. Satria Andriamanitra tia ny fahamarinana ary tia ny fahamasinana. Andriamanitra tsy tia ny fihatsaram-belatsihy fa tena tian'Andriamanitra ny marina izay madidio eo anatrehany. Izay no mahatonga ny teny eto hoe izao kosa dia hidera Anao amin'ny valiha, dia ny fahamarinanao ry Andriamanitra ô. Amen. Andriamanitra dia marina, dia tokony ho marina koa isika. Satria ahoana moa no ahafahantsika hiditra ny lanitra raha tsy manaraka, raha tsy miaina araka ny fahamarinan'Andriamanitra. Mila antsika miaina araka ny fahamarinan'Andriamanitra. Ary mila antsika midera Azy na dia tsy manana instrument ara isika, araka ny voabara eto hoe valiha. Dia mila antsika midera Azy. Amin'ny feontsika, amin'ny vavantsika, amin'ny fanahintsika, fa tsy amin'ny tenantsika, tsy amin'ny nofo mihitsy, fa amin'ny fanahy no hiderana an'Andriamanitra, satria Andriamanitra dia fanahy. Andriamanitra dia fanahy, dia tokony hidera Azy koa tsika amin'ny fanahy. Amen. Andininy faha 22 ihany, Hankalaza Anao amin'ny lokanga aho, ry Ray Masin'i Israely ô. Amen. Eto izany ny olona miteny eto dia izy dia mankalaza ny Tompo koa amin'ny lokanga. Izany hoe misy fitaovana mozika izay azo ampiasaintsika ho an'Andriamanitra. Azo ampiasaintsika ho an'Andriamanitra. Mila antsika mankalaza Azy, mila antsika midera Azy amin'ny fahamarinana. Izay vao raisiny ny fiderana izay ataontsika. Izay vao raisiny ny fiderana izay ataontsika. Andiany faha-23. Hihoby ny molotro raha mankalaza Anao, ary ny fanahiko koa izay navotanao. Amen. Hihoby ny molotro raha mankalaza Anao. Ry havana, mila tena atao amin'ny fanahy. Rehefa mihoby isika dia mankalaza an'Andriamanitra izany. Mila antsika tena hoe mihoby amin'ny alalan'ny molotra antsika. Izany hoe tsy fireharehana, tsy fijejojejoana, tsy hoe koa hoe tsara feo aho dia hihira aho, fa tena atao ho an'Andriamanitra izany. Mila antsika tena mihoby ny molotra antsika ankalazantsika an'Andriamanitra, ankalazantsika Azy. Isika dia fitaovana, fitaovana isika, fitaovan'Andriamanitra isika. Nanamboatra antsika Izy ary tokony hidera Azy isika. Tokony hanaja Azy isika. Tokony hankalaza Azy isika. Tokony hihoby ny molotra antsika ho an'Andriamanitra irery ihany. Ho an'Andriamanitra irery ihany fa tsy ho an'ny hafa. Na inona na inona ataontsika dia tokony ho an'Andriamanitra. Tokony ho an'Andriamanitra fa tsy ho an'ny hafa. Satria raha ataontsika ho an'olombelona izany dia ilay olombelona no mahazo sitraka. Raha ohatra ka ataontsika ho an'ny tenantsika dia lasa fireharehana fa mila atao an'Andriamanitra, mila atao ho an'Andriamanitra ny fihobiana, ny molotra antsika rehefa mihoby dia ho an'Andriamanitra, ho an'Andriamanitra. Satria Izy ilay Ray Masina nahary antsika. Dia hoy ny tohiny teny eo hoe, ary ny fanahiko koa izay navotanao. Amen. Hitanareo izany? Miampy an'ilay fanahy. Ny fanahintsika tompoko dia velona. Ny fanahintsika tompoko dia tokony ho masina satria io no hiverina any an-danitra. Ny fanahintsika koa tokony hihoby satria navotan'Andriamanitra isika rahefa navotan'ny Tompo ianao, rahefa afaka amin'ny fombafomba an'izao tontolo izao ianao. Dia ny fanahintsika tokony hihoby ho an'Andriamanitra koa ny fanahintsika satria navotan'Andriamanitra, navotan'Andriamanitra ny fanahintsika. Tokony mahay misaotra an'Azy isika. Indraindray isika zanak'olombelona dia misaotra rehefa mahazo zavatra na rehefa milamina ny fiainantsika. Fa indraindray manadino misaotra an'Andriamanitra na anatin'ny olana ara tokony hisaotra Azy. Satria misy antony matoa misy olana izay ny fiainanao. Misy antony. Tokony hisaotra Azy isika amin'ny zavatra rehetra, izay mihitsy ny tenin'Andriamanitra. Tokony hisaotra an'Azy foana isika na inona na inona miseho amin'ny fiainantsika. Fa misy antony avokoa izay zavatra miseho amin'ny fiainantsika. Tokony hiombo an'Andriamanitra isika, ary ny fanahintsika izay nahavotany, aleloia, aleloia, ny fanahintsika izay nahavotany dia tokony hiomby an'Andriamanitra ihany koa. Andininy faha-24. Ny lelako koa dia hitory ny fahamarinanao mandrakariva, fa menatra sy mangahiahy izay mitady hanisy ratsy ahy. Amen. Ny lelantsika io tompoko dia tokony izany an, tena hitory ny fahamarinana, fahamarinan'Andriamanitra, satria mazava be ny teny hoe fahamarinanao, fahamarinanao, fahamarinan'Andriamanitra izany tokony hotoriantsika. Misy tsy mitory ny fahamarinan'Andriamanitra, misy tsy mitory ny fahamarinan'Andriamanitra. Anadinan'Andriamanitra antsika izany. Torio foana ny fahamarinana, aza avilivily ny tenin'Andriamanitra. Fa ambarao ny fahamarinan'Andriamanitra. Ambarao ny fahamarinana satria anadinan'Andriamanitra antsika izay teny avoakan'ny vavantsika. Indrindra indrindra moa fa mpitory filazantsara isika. Ho antsika izay mpitory, ho antsika izay manambara an'i Jesosy, mila manambara ny fahamarinana, satria Andriamanitra dia marina. Tokony ny lelantsika dia hitory ny fahamarinana mandrakariva, hoy ny tenin'Andriamanitra eto mandrakariva. Izany hoe tsy hoe akory hoe ny maraina ihany, na hoe tsindraindray ihany, raha ohatra ka hoe mampilamlamina anao amin'ilay olona miresaka aminao dia sahanao miteny fahamarinana aminy, fa raha olona hafa dia tsy sahanao miteny. Tsia tompoko. Mila antsika mitory ny fahamarinana foana mandrakariva. Mila antsika manambara foana ny fahamarinana andro aman'alina mihitsy fa tsy miovaova. Tsy miovaova eo anatrehan'Andriamanitra. Dia ny tohin'ny teny dia hoe, Fa menatra sy mangahiahy izay mitady hanisy ratsy ahy. Amen. Ho menatra anie sy hangahiahy izay mitady hanisy ratsy ny zanak'Andriamanitra e! Rehefa tena ao amin'ny Tompo isika, rehefa tena mankatò an'ny Tompo isika, rehefa tena manaja an'Andriamanitra isika, dia ho menatra sy hangahiahy anie tompoko izay olona mitady hanisy ratsy antsika e! Tena marina izany. Satria Andriamanitra miaro antsika. Miaro antsika. Nefa mila antsika tena hoe zanany tokoa, mankatò Azy tokoa, manao izay sitrany tokoa fa tsy ny sitraka antsika. Dia ho menatra sy hangahiahy izay mitady hanisy ratsy antsika. Amen. Ry havana tia antsika ny Tompo, miantso antsika Izy an, tena hitady Azy tanteraka. Andifa 18 aho vakintsika kely io amin'ny toko, azafady, ny amin'ny Salamo faha-71 ihany an. Salamo mantsy tsy toko an, efa nambarako teto fa fa atao hoe faha satria hira sy tononkalo ny Salamo. Salamo faha-71 andifa 18. Anaran'i Jesosy Tompo. Koa na dia efa antitra sy fotsy volo aza aho, dia aza mahafoy ahy Andriamanitra o, mba hahazoako manambara ny herinao amin'izao taranaka izao, sy ny asanao lehibe amin'izay rehetra mbola ho avy. Amen. Hitanareo izany? Eto izany dia manambara izany ilay mpanompon'Andriamanitra nanoratra an'ity teny ity, fa tokony izany Isika dia hanambara foana ny Tompo izany na dia efa antitra sy fotsy volo ary, raha mbola tratran'izay izany ny sasany. Ry havana, rehefa antitra dia tokony hitohy foana hanambara ny famarinan'Andriamanitra. Satria mazava be ny tenin'Andriamanitra eto hoe, koa na dia efa antitra sy fotsy volo aza aho, dia aza mafoy ahy Andriamanitra ô. Andriamanitra tsy hafoy antsika mihitsy rehefa ao Aminy isika. Tsy hafoy an'ny zanany mihitsy Andriamanitra rehefa ao Aminy isika. Dia ny tohin'ny teny dia hoe, mba hahazoako manambara ny herinao amin'izao taranaka izao, sy ny asanao lehibe amin'izay rehetra mbola ho avy. Amen. Ry havana, mila antsika manambara ny herin'Andriamanitra, ny herin'Andriamanitra. Efa nanambaran'Andriamanitra tamin'ny olona va ianao? Efa nanambara an'i Jesosy tamin'ny olona va ianao? Mila isika manambara ny herin'Andriamanitra. Amin'ny taranakao raha manana taranaka ianao, tokony isika hampalala, hampalala zavatra marina amin'ny taranaka, fa tsy mitarika ny zanaka sy ny taranaka amin'ny zavatra ratsy. Maro ny mitondra ny taranany any fahaverezana. Any fahaverezana. Tokony isika tena hijoro tsara hitondra ny taranakatsika ho any amin'ny Tompo. Hanambara ny marina, hanambara ny tsara fa tsy tarihina amin'ny ratsy ny taranaka. Tsy tarihina amin'ny ratsy ny taranaka. Ary koa izany hoe sy ny asanao lehibe amin'izay rehetra mbola ho avy. Amen. Ry havana raha mbola misy olona hafa avy dia tokontsika manambara foana ny asan'Andriamanitra lehibe izay nataony taminao. Satria rehefa zanak'Andriamanitra isika dia misy asa lehibe, asa lehibe izay nataony tamintsika, dia tokony tsy afenina izany, tokony tsy mangina isika fa tokony vao mihitsika mizara an'izany amin'ny olona. Tokony hambara amin'ny olona izay nataon'Andriamanitra taminao. Mazava be ny tenin'Andriamanitra. Mila antsika manambara, manambara amin'ny olona, izay olona ho avy, izay olona fantatrao, ambarao ny zavatra nataon'ny Tompo taminao satria matoa ny Tompo nanao izany zavatra izany taminao dia noho ny fitiavany ary ary famindram-pony ary tiany isika hijoro hanambara amin'ny olona izay nataony tamintsika. Tia antsika ny Tompo, maminy isika ka tokony isika tena hijoro tsara ao amin'i Jesosy. Ry havana, hivavaka isika. Handohalika isika ho an'izay afaka mandohalika. Raha tsy afaka mandohalika moa ianao, ny Tompo no mahita ny tsy fahafahanao. satria mety any an-dalana ianao na koa mety tsy salama ianao, ny Tompo anie hanasitrana anao ny amin'ny toerana izay misy anao, dia okontsika handohalika izay afaka mandohalika hivavaka eo anatrehan'ny Tompo, ny Tompo no hanatona antsika eto, okontsika handohalika, hangataka ny famindram-pon'ny Tompo, hivavaka isika hiantso ny Tompo mba tena ho marina araka ny teny izay niraisintsika io, mba tena ho marina isika. Ary tena hoe ny molotra antsika dia hanambara ny fahatsaran'ny Tompo, hidera Azy, hankalaza Azy ny vavantsika, satria izay no tian'Andriamanitra. Aza atao ho an'ny hafa izany fa ataovy ho an'Andriamanitra ny fiderana izay ataonao, ny asa n'Andriamanitra izay ataonao ataovy an'Andriamanitra fa tsy ho an'ny olona. Ataovy an'Andriamanitra fa tsy ho an'ny olona. Ka hivavaka antsika tompoko, hangataka amin'ny Tompo aho mba hiarovany antsika ary koa ny famindram-pony mba hamelany antsika raha ohatra ka hoe nanao asan'Andriamanitra ianao ka nataonao ho hitan'ny olona izany hoe ho an'ny olona dia mila mibebaka tompoko fa tokony ho an'Andriamanitra satria Izy no andrasantsika valiny fa tsy olombelona mihitsy. Izy no andrasantsika valiny fa tsy olombelona mihitsy. Ka hivavaka antsika tompoko an, hitondra ny tenantsika eo anatrehan'ny Tompo Jesosy irery ihany. Ataovy ny vavakanao. Jesosy Tompo ô, misaotra Anao izahay satria Jesosy a, mbola afaka miantso Anao amin'izao andro alina izao. Tompo malala ô, masina sy tsara indrindra Ianao. Lehibe indrindra Ianao Jesosy a, ary tsy misy toa Anao. Misaotra Ray ô, ny amin'ny teny izay nomenao anay anio, fa tokony hidera Anao izahay amin'ny famarinana, ary tokony ho mendrika izay eo anatrehanao Jesosy. Ny fanahinay mihitsy Jesosy no tokony hidera Anao Tompo malala ô. Na dia tsy misy mozika ra Jesosy a, ampelatananay Jesosy a, dia ny molotranay hiderana Anao. Ny lelanay hiderana Anao ary hankalazanay Anao ary hihobianay Anao satria mendrika an'izany Ianao Yeshua Mashiah. Mendrika Ianao Yeshua Mashiah. Ka misaotra Anao izay. Misaotra ny amin'ny famindram-ponao amin'izao andro alina izao. Satria mbola afaka izahay eran-tany i Jesosy ô. Mandohalika mivavaka eo an-tongotrao na dia tsy mifankahita ara Jesosy a! Ao Tompo ireo tsy afaka mandohalika, Ianao no mahita Jesosy an'izy ireo. Misaotra Tompo satria Ianao no hanatona anay amin'izao andro alina izao. Manatona Anao izay Jesosy o! Mangataka ny famindram-ponao. Raha nanao vazivazy ny amin'ny fiderana Anao, raha nanao fahazarana ny amin'ny fankalazana Anao, raha tsy nataonay tamin'ny fo izany fa nataotaonay foana. Mifona Jesosy. Mifona Jesosy raha tsy nanaja Anao izay zanakao. Tompo malala ô, Ianao no Andriamanitra marina sy mahitsy. Ianao ilay marina Jesosy a, ary tsy misy toa Anao. Andriamanitra tokana Ianao. Andriamanitra lehibe indrindra Ianao ka mendrika, mendrika deraina Ianao, Yeshua Mashiach. Mendrika kalazaina Ianao, Yeshua Mashiach. Ka mifona aminao izay. Mamelà ny tsy famendrehanay tsirairay avy. Mifona Jesosy o. Mamelà ny zanakao tsirairay avy. Izay mangataka famindram-po avy aminao. Izay tonga eto Jesosy na oviana na oviana Tompo o. Dia mamindrà fo Ianao. Mamelà ny helony Tompo o. Satria Ianao Jesosy mpamela heloka. Raha mahatsapa Jesosy izahay ny amin'ny fahadisoanay dia mamela anay tokoa Ianao satria Andriamanitra marina Ianao. Ka mamindrà fo Jesosy ô, diovy amin'ny rànao soa izahay. Diovy amin'ny rànao soa ny momba anay tsirairay avy, ny lohanay ka hatramin'ny faladianay. Diovy izay Tompo ô, mba hadio tanteraka. Ny fisainanay zanak'olombelona dia ratsy foana Jesosy. Ok Ianao hanadio ny fisainanay Jesosy amin'ny ranao sarobidy Jesosy. Tsisy toa azy. Mihoatra noho ny volamena Jesosy a, ny ranao teo ambony hazofijaliana. Mihoatra noho ny volamena Jesosy. Sasao izay Tompo amin'ny ranao. Diovy amin'ny ranao izay Jesosy. Diovy ny fisainanay mba ho toy ny fisainanao Yeshua. Diovy amin'ny ranao mba hisaina ny any an-danitra fa tsy hisaina zava-poana ety ambonin'ny tany ety. Diovy koa Jesosy a ny masonay. Mba hadio Jesosy ho anao ny fijerinay sasao amin'ny ranao Jesosy ny fijery miavonavona ny fijery mianjonanjona ny fijery mitsaratsara ny fijery mangarika mifonana aminao Jesosy diovy ny masonay Jesosy o mangataha amin'ny Tompo hanadiovany ny masonao mangataha amin'ny Tompo hanadiovany ny masonao. Miala tsiny amin'izay olona jamba aho Tompo. Tompo anie hanasitrana anao. Diovy ny masonay Jesosy a. Ny amin'ny fijery tsy mendrika rehetra. Ny amin'ny fijery mandany fotoana amin'ny zava-poana, ny amin'ny telefaonina. Diovy Tompo ny maso zanakao izay mandany fotoana amin'ny réseaux sociaux Jesosy. Ok Ianao hanadio ny masony rehefa mibebaka Aminao izy. Jesosy o. Diovy koa Jesosy a. Ny sofinay amin'izay henoinay Jesosy satria Jesosy a tokony hihaino zava-tsoa izay dia ny teninao na ny hira ho anao Jesosy fa tsy handany fotoana amin'ny zavatr'izao tontolo izao satria Tompo ratsy izao fiainana izao ratsy izao fiainana izao Jesosy a ka diovy ny sofinay Tompo alao Jesosy izay tsy novolenao anatin'ny sofinay Jesosy. Alao Jesosy izay nandoto ny sofinay Jesosy. Sakano Jesosy a. Izay teny ratsy. Sakano Jesosy a. Izay teny tsy mahasoa mba tsy ho tafiditra anatin'ny sofinay Jesosy. Diovy Jesosy ny sofinay. Diovy ny sofinay Jesosy. Mila Anao izay Tompo. Mila Anao izay Jesosy a. Sasao amin'ny ranao Jesosy ny sofinay. Tompo malala o. Eo koa Jesosy ny vavanay. Zay teny avoaka vavanay Jesosy a. Dia sasao Jesosy amin'ny ranao Jesosy. Raha nisy teny diso, raha nisy teny Tompo tsy nety Jesosy a. Dia hifonana aminao izany. Hifonana aminao izany Jesosy a. Satria Tompo hiampanga ny fahavalonay izany. Sasao Jesosy ny lelanay. Mba tena ankalazanay Anao. Mba tena hideranay Anao Jesosy. Ny molotray Tompo hideranay Anao Jesosy a. Hihobianay Anao Jesosy a. Satria Tompo ô trompetra zay. Fitaovanao zay Jesosy o. Ka sasao amin'ny ranao. Sasao amin'ny ranao Jesosy ny vavanay tsirairay avy. Zay mangataka ny famindramponao. Mila Anao zay Jesosy a. Mila Anao zay Tompo ô. Ok Anao Jesosy a anadio anay. Ok Anao Jesosy a anafaka anay zanakao. Jesosy amboary ny fiteninay. Amboary Jesosy ny fombanay. Amboary koa Jesosy ny famindranay. Sasao amin'ny ranao Jesosy ny tongotray. Diovy Jesosy ny tongotray Jesosy a ny amin'ny toerana izay tsy mendrika nandehananay. Sasao amin'ny ranao Jesosy o. Sasao amin'ny ranao Jesosy o ny tongotray tsirairay avy. Mba hadio Jesosy. Mba hadio Anao Jesosy. Izay alehanay Jesosy. Mba hitory hanambara ny fahatsaranao fa tsy hanaonao foana Jesosy. Izahay zanakao. Tompo ô sakano raha misy toerana tsy sitrakao andehananay. Sakano ny tongotray Jesosy. Sakano Jesosy ny tongotry zanakao Jesosy a. Raha mitady handany fotoana amin'ny faharatsiana Jesosy raha mangataka famindrampo avy Aminao izy. Mangataka Aminao Jesosy. Arovy izay Tompo. Arovy izay zanakao Jesosy. Tananay koa Jesosy a. Diovy ny tananay amin'ny ranao soa. Mba hadio Jesosy. Hadio ho Anao. Anompoanay Anao. Sasao ry tananay Jesosy. Amin'ny ranao Jesosy. Anaovanay soa anambaranay Anao Jesosy. Anaovanay ny asanao Jesosy ireo tananay. Diovy amin'ny ranao Jesosy izahay. Ny lohanay ka hatramin'ny faladianay. Oh Seigneur. Oh Seigneur. Diovy Jesosy ny taovanay. Ny lalan-dranay Jesosy aoka ny ranao no hikoriana ao amin'ny lalan-dranay. ao amin'ny lalan-drànay satria zanakao izahay. Rànao Jesosy nosotroinay Jesosy. Rànao Jesosy nosotroinay Jesosy hanadio anay tanteraka. Hanadio anay tanteraka. Hanadio ny taovanay Jesosy. Handoro ny aretina rehetra Jesosy ny rànao ao anatin'ny tendanay, anatin'ny taovanay, ny vavony, ny tsinay Jesosy ny momba anay manontolo. Ny aretina izay mitady hiforona Jesosy adorana amin'ny rànao izany Jesosy. Levonina amin'ny rànao izany Jesosy. Ny rànao Tompo no manadio anay. Manadio anay Jesosy amin'ny tsy famarina rehetra. Tompo ô, mifona izay ho an'ny ankohonanay, eto amin'ny Tompo ny ankohonanao raha manana ankohonana Ianao. Raha tsy manana ankohonana Ianao dia eto amin'ny Tompo izay olona akaiky Anao. Jesosy ô, mifona izay Jesosy ho an'ny vadinay. Izay manambady Jesosy ô, mamindrà fo amin'ny vadinay. Mamelà ny helokany Ianao Jesosy. Amboary koa izy ireo Jesosy o. Amboary ny vadinay tsirairay avy Jesosy a. Mangataka aminao izahay. Amboary Jesosy ny vady zanakao tsirairay avy izay manambady ato. Ok Ianao Tompo o, hiditra an-tsehatra. Tompo malala o, mamelà heloka. Eo koa Jesosy ireo zanakay. Ry zanakay Jesosy o! Zanakay zanakao tsirairay avy ato Jesosy. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Mamelà heloka Jesosy o! Amboary izy ireo Jesosy a! Amboary Jesosy. Ok Ianao Tompo hanadio ny vady aman-janakanay amin'ny ranao soa. Satria Jesosy no afaka manadio anay. Mamelà ny helok'izy ireo Ianao Jesosy a! Tariho izy ireo Jesosy amin'ny lala-marina. Tahaka ny itarihinao anay, Jesosy ô. Tompo malala ô, mamindrà fo amin'izy ireo. Mamindrà fo amin'izy ireo, Jesosy ô. Sitraho izay tsy salama, Jesosy. Ampaherezo izay reraka, Jesosy. Tantano, Jesosy a, izay reraka, Jesosy. Eny, Tompo ô, trotroy mihitsy ara, Jesosy, izay reraka. Oh, Seigneur. Mamindrà fo Jesosy amin'ny ankohonanay. Mamindrà fo koa Jesosy a, amin'ireo havana na iza na iza Jesosy a. Mamindrà fo, mamelà heloka koa Ianao Jesosy. Tompo ô, mangataka ny Fanahy Masinao. Aoka ny Fanahy Masinao Jesosy hameno anay. Fenoy Anao izay Fanahy Masina. Mila Anao izay Fanahy Masina malala. Ok Ianao hameno anay tsirairay avy. Fenoy Anao ny tokantranonay. Fenoy Anao ny tenanay Fanahy Masina. Mila ny afonao izahay. Mila ny afonao izay Fanahy Masina. Fenoy Anao izay Fanahy Masina. Fanahy Masina o havaozy izahay. Havaozy izay Fanahy Masina o. Mila ny afonao izahay. Fanahy Masina o. Ok Ianao hameno anay tsirairay avy. Ok Ianao hameno anay tsirairay avy. Ok ny afonao hameno anay, Fanahy Masina. Fenoy ny menakao izay Fanahy Masina. Mila Anao izahay. Hosory izay Tompo ô, zanakao tsirairay avy eran-tany. Hosory Jesosy a, ny menaka manitrao izahay. Hosory izay Fanahy Masina ô. Mba ho feno mitafotafo, mba ho feno mitobatobaka izay zanakao. Mba ho feno mitobatobaka ahafahanay mahatontosa ny asanao. Ahafahanay manatontosa ny asanao, Fanahy Masina tsara indrindra. Mila Anao izahay. Ampahirato ny masom-panahinay. Ampahirato ny masom-panahinay tsirairay avy. Iambena anay. Ampahalalao anay izay tokony hataonay. Tariho ny zanakao tsirairay avy mba tsy hanaonao foana, Fanahy Masina. Tariho ny lalanay, Fanahy Masina. Tariho ny lalanay, Fanahy Masina. Ok Ianao hampianatra anay. Ampianaro ny Teninao zanakao tsirairay avy. Ok Ianao hampiratra ny masom-panahy tsirairay avy. Diovy ny masony tsirairay avy. Alao ny fahajambana. Alao ny fahajambana, Fanahy Masina, mba hazoto hamaky ny Teninao. Ok Ianao hisolo vavanay, mba tsy hatahotra ny tsirairay avy hanambara Anao, ireo izay matahotra hanambara Anao, Fanahy Masina. Ok Ianao hanala ny tahotra. Apetraho amin'ny vavan'ny tsirairay avy ny Teninao, ireo izay mangorohoro, tsy masaha manambara Anao, Fanahy Masina. Ok Ianao, Fanahy Masina, hampahery an'izy ireny. Hampahery ny fitaovanao. Satria tempolinao izahay. Tempolinao izay Fanahy Masina. Koa anao Fanahy Masina ameno, ameno zanakao tsirairay avy. Mba tena anao ny asanao. Mba tena anao ny asanao. Tariho ny lalanay. Omeo fahendrena izay Ray o. Omeo fahendrena izay Ray o. Mila ny fahendrena avy aminao izay Ray malala. Ray malala o. Mangataka fahendrena avy aminao. Omeo fahendrena izay. Ianao no tompon'ny fahendrena. Ok ianao hanome fahendrena anay. Fanahin'ny fitiavana. Omeo fo ahy ity izay tahaka ny fitiavanao Jesosy o. Omeo fo ahy ity izay tahaka ny fitiavanao. Satria Ianao Andriamanitra fitiavana ary tsy misy toa Anao. Tsy misy toa Anao. Tompo malala o, mifona koa izay ho an'ny tanindrazanay. Mifona izay ho an'ny Malagasy tsirairay avy Jesosy. Ho entiko eo anatrehanao Jesosy Madagasikara. Ny gasy sambatan'olona Jesosy o. Ny amin'ny zava-doza miseho ao an-tanindrazana izao Jesosy malala o. Mangataka ny famindram-ponao Jesosy. Mangataka ny famindram-ponao Jesosy ho an'ny gasy isam-batan'olona. Tompo malala o midira an-tsehatra. Midira an-tsehatra Jesosy a. Vonjeo Jesosy a ny zanakao ao Madagasikara. Vonjeo Jesosy a ireo ory sy malahelo ao Madagasikara. Vonjeo Jesosy a ireo mijaly ao Madagasikara. Vonjeo Jesosy a ireo zanakao ao Madagasikara sy ny eran-tany. Jesosy o. Mila Anao izay Jesosy malala o. Ianao no Tompon'ny Tompo, Tompon'ny filaminana, Ianao izany Jesosy. Ianao no Mpamonjy Jesosy o. Koka Anao Jesosy hamindra fo amin'ny tanindrazanay Jesosy. Koka Anao hamindra fo Jesosy amin'ny asan'ny tananao. Jesosy o. Koka Anao hampahery ny reraka. Koka Anao Tompo o. Ampahery koa ireo anatin'ny alahelo Jesosy. Ok Ianao ampionona Jesosy a. Ireo mana-manjo Jesosy o. Mangataka ny famindram-ponao. Jesosy o. Vonjeo Jesosy a. Ny zanakao ao Madagasikara. Vonjeo Jesosy. Ok Ianao Tompo hiditra an-tsehatra. Hiditra an-tsehatra Jesosy o. Mangataka aminao Ray malala. Mangataka aminao Ray malala. Mangataka aminao Ray malala. Tompo malala o. Ny tany izay itoeranay koa Jesosy a. Mibebaka aho Jesosy. Ny amin'ny tany izay misy anay. Mifona Jesosy ho an'ny tany izay misy anay Jesosy a. Ho an'ny olona aty. Mamindrà fo Jesosy. Mamindrà fo Jesosy a. Aminay zanakao aty ampita aty. N'aiza n'aiza Tompo no misy zanakao eran-tany Jesosy. Eran-tany Jesosy a. Ok Anao Jesosy hamindra fo. Anao Tompo hamindra fo a. Mibebaka ao Jesosy ho an'ny tany rehetra ity tany iainanay ity. Satria Jesosy a. Efa ho avy Ianao. Efa ho avy Ianao Jesosy. Efa anatin'ny fiandoham-parariam-piterahana izay izao Jesosy malala o. Feno faharatsiana ny tany. Ka mangataka famindram-po aminao Jesosy. Mangataka famindram-ponao Jesosy o. Mamelà Jesosy a. Ny olona tsirairay avy izay manatona Anao Tompo. Ok Anao hikasika, hikasika Jesosy a, ireo tsy mafantatra Anao. Ok Anao Tompo hikasika ireo miverin-dalana Jesosy o. Ampalalao an'izy ireny. Ampalalao an'izy ireny Jesosy o. Ampaherezo Jesosy a ny reraka eran-tany. Vonjeo Jesosy a. Izay voafatotra eran-tany. Ianao no Mpamonjy, Ianao rery ihany. Tompo malala o, misaotra Anao. Misaotra Anao Yeshua. Misaotra Anao Ray malala o. Misaotra Anao Fanahy Masina ny amin'ny fotoana teto. Mankasitraka Anao. Mankasitraka Anao. ary midera mankalaza Anao. Tsisy tsy hainao atao Jesosy o, ka ny voninahitra ho Anao, ny dera ho Anao, ny haja ho Anao. Misaotra Tompo. Misaotra Jesosy. Misaotra Ray malala o. Voninahitra ho Anao irery ihany. Hatramin'ny taloha indrindra sy ankehitriny ary mandrakizay doria. Aleloia. Apetrako eo tongotrao Jesosy izany vavaka izany. Amin' anaranao Jesosy no angatahako sy ametrahako izany vavaka izany Jesosy. Raiso Jesosy ho toy ny emboka manitra eo an-tongotrao Ray ô, ny vavaka izay noentinay teto. Mankasitraka Ray. Mankasitraka Ray. Aleloia. Amen. Aleloia. Misaotra ny Tompontsika tompoko a, ny amin'ny fotoam-bavaka izay vita teto anio a. Dia mahereza daholo a. Dia ny Tompo anie a hitantana sy hiaro antsika tsirairay avy. Dia amin'ny manaraka indray tompoko a, raha mbola misy ny fotoana dia mihaona eto indray tsika amin'ny alakamisy heriny a, raha sitrapon'i Jesosy Tompo. Amen. Veloma tompoko. Shalom daholo ô.